Ade efa valo amby roapolo ny volana martsa taona raika amby roapolo sy roa arivo amin'ny kafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidina ny tokantranonao amin'nyity arivariva ity atao anatin'ny fandaharana mahery ampatsahivina hatrany famitinana anao ireo vaovao misongadina eo amin'ny sehitry ny fanatanjahantena tamin'n'ity herinandro itya asaina mpanajana renao anaraka izany hatramin'ny farany ny vaovao makasika ny ekipa pirenena malagasy taranjabolina kitra sy ny hoaviny any amin'izay hoe fandehanana any amin'ny hadingana famarana ny kanina raika amby roapolo sy roa arivo ataon'ny kamerona izay aloha ny mahoraka treto andeha ary hiverenantsika ao anatin'n'ity fanadidinina voalohany ity ny famitinana ny faharesena azon'ny barean'ny madagasikara na nyloanan'ny antilope hoaliana ny ekipa pireneny etiopia tany amin'ny kianjany bairdara ny alarobi efatra amby roapolo maritsa lasa teo tao anatin'ny andro fahadimy ny fifanitsanana andehanana any amin'izany kanina araiky amby roapolo sy roa arivo izany atsahivina fa niondrika tamin'nyisa efatra no ohatra ny ekipa pirenena malagasy nomotsanony antilope hoaliana ny ekipa pirenena etiopia tamin'nyisa efatra noatra ny ekipa pirenena malagasy na ny barean'ny madagasikara ny alarobi tolakandro teo amin'ny kianja ny bairdara nandritra ny andro fahadimy fifanitsanana ho an'ny vondrinaka ny alohan'ny fialantsasatra dia efa nitarika tamin'nyisa telo noatra ny antilope hoaliana voananomboka sivy ambin'ny folo minitra dia nanokatra ny isa ho an'ny tompontanàna tamin'ny alalan'ny baolina tafiditry Emmanuel Gebre Michael napiditra ny baolina faharoany etiopia tamin'ny alalan'ny kofra indray avy eo igena te kbd teo minitra faefatra amin'ny telopolo manomboka teo dia niemotra ny barean hitany tambesatra sahady ny avizanana sy ny hafanana ary ny taona hain'ny antilope no nanararota izany ka nampidiran'izy ireo baolina fahatelo tamin'ny alalan'ny Aboubakar Nasir atsapa fa tsy navita ny asany ny rakiraka ka nampijaly ny fodilaharana noho ny fanafihana seselany nataon'ny etiopianina ateo amin'ny fizaram-potoana faharoa no nampidirana ny sesany silvio oasereo akim abdala alexandre ramalingom dax izay nampidiry ny mpanazatra nicolas jopi nisy fahatsarana kely teo ny endry daleo nasehoan'ny barea nitra fahadimy amin'ny valopolo napiditra ny baolina faefatra nanamotsana tanteraka ny barea ny etiopianina tamin'ny alalan'ny Simles Bekele ka nahakivy tanteraka amin'ny malagasy et la parade et le but de Simles ça fait 4-0 pour cette équipe d'Ethiopie ouais c'est pas qu'on le sentait venir Philippe mais il y avait vraiment plus rien à Mada